Abetsaka ireo fotodrafitrasa vitan'ny fitondram-panjakana nanomboka ny taona 1925 nitondran'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Io no nambaran'ny beavana Ravelo ary Vonjy na Zokovonjy, depute anisam-bava teo aloha. Andeha ho arahintsika ny fanadihadian'ny vola Ravoavy sy Mamarasambo. Betsaka ny zava-bitan'ny fitondram-panjakana amin'izao herintaona mialohan'ny fataperana ny fitaom-piasan'ny filoham-pirenena izao, hoy ny depute ny sambava teo aloha Beavana Ravelo ary Vonjy na Zokovonjy. Misongadina ao anatin'izany raha ny fijerin'ny Zokovonjy ny fahavitan'ireo fotodrafitrasa samihafa miteraka fampandrosoana. Saka aloha ny miteny raha zava-bita no teneniny. Hatramin'izay nisy filoham-pirenena nifandimby teo. Raha nisa ti tapitra hatramin'ny Rantsokonitra be dia be ny zava-bita, na iza itenan'izany na iza itenan'izany, soyons logique. Betsaka ny zava-bita ny fitondram-panjakana, zany tsisy resaka hoe manosika maninona maninona, fa zavatra marina zany ary zavatra anakiroa lehibe ny tena tiako tenenina amintsika. Tsy fantatr' olona hafa ny marary ny any manakara tamin'ny pontsy vita anatin'ny folo taona io. Vita ho tetezana io, ahoana ny hafalian'olona? Mifrene fampandrosoana zavatra ohatran'ireny, tena mifrene fampandrosoana. Ny olona tsy afaka mitsaka manao transport de ma maninona le retara. Izao lalana be de be io, tsy za tsony nentanisa aminareo lalana zao lalana zao lalana zao, fa misy ny lalana tena mandeha ny fanamboarana lalana zany. Anisan'ny kleny fampandrosoana zany lalana zany. Ny olona zany rehefa andeha anatina andeha anao business anakiray na mba anao varobarotra izy, nefa lalana tsy misy, ny vokatra tsy tafavoaka, ny tambany vohitra ne ny amin'ny sisinana ny vokatra ny tena important zay. Fa raha ohatra ka zava-bita par rapport amin'le fotoana nisin'le covid, mbola io ny zava-bita manao ny fitondram-panjakana. Sako ny tenan'izany, manao ny fitondram-panjakana izy teneny teo hoe tsy voatanisa tsony hoa za aloha tsy mahay mitanisa, fa zao feno fotodrafitrasa eran'ny Madagasikara ary miatsara endrika i Madagasikara, miatsara endrika. Zay aloha ny zavatra tena iaraha malala, miatsara endrika. Misy ny ataoko exemple zany hoe tribunal bureau prise ianana ny fitsarana, ny olona ne a 5 km mandeha mamonjy fitsarana amin'ny toerana anakiray, nefa tsy olona tsy manana moyen izy, tsy maintsy andeha mamonjy fitsarana 5 km de mipetrapetraka ny fitsarana nakekezina ny vahoaka. Zay ny olona tsy voatery omeloko e, olika izy andany efatr'andro andeha mamonjy ary tapakandro vita ny tribunala de efa afaka manao asany izy. Zany zao tsy tsapan'olona hoe mampisy fampandrosoana zavatra ohatran'izany, izy tena ka ny lalana. Ny zavatra ohatran'izany ny mampalakilaky ny zavatra atao fotodrafitrasa rehetrarehetra reo ilena daholo reo. Nilaza ihany koa Zokovonjy fa efa tokony hiseho vahoaka ireo mpanao politika mieritreritra hirotsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 2020 amin'izao herintaona mialohan'ny fifidianan'izao. Ilena ny mpanohatra fa manerina kely zany rehefa ikritika mba tokony atao kritika constructive zany le izy. Par exemple zany tsy taomina tsitoroana vony zany le vahoaka rehefa ikritika ianao, fa mba jerevo intérêt-n'le vahoaka anatin'le zava-bita. Ka za zany mety maromaro enoeno tsaotsao hoe ilatsaka ranona, ilatsaka ranona. Amiko manokana aloha mahagaga raha tena vonona anao de miseho mino, tsy miseho hatramin'izao tsy miseho, fa herintaona ny sisy rano vono. Raha tsisy zavatra manelingelina anao any na tsisy problème manao any, miseho itsarany vahoaka anao. Ino no mahatonga tsy samy miseho fa herintaona sisy mba mivoaka, mba miteny za ilatsaka mitenena, inona problème? Fa amiko manoko matoa tsy samy miteny. Misy zavatra tsy de mazava loatra amin'ny zavatra fenimpenina sady tsy sa zay fahitako reo na afatra ndre fa sady mivoa io.
nu tspiany izoko vonsy fa fanehona ny demokrasia ny fifidianana ary tokony ho samy sedra fifidianana ary fitsarany mpividy ireo mpanao politika.